Hitanan'izany basketball ihany koa dia miaraka raha fifandanana ho an'ireo nivony mpianatra eny amin'ny ambaratonga ambony kosa indray isika. Smatsinina izay no anarany ity fanarana ity. Zareo mpianatra vao amin'ny SKU moa no tena tompomarika amin'izany fikarakarana fanarana izany. Ny 20 ka hatramin'ny 17 ny volana marsa izao no hotanterahana itsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ity hetsika ity. Tamin'ity herinandro ity ary dia niona tamin'ny mpanao gazety zareo mpikarakara lanazava misimisy kokoa ny andinindininy izay fanarana izay. Ho tanterahana etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny 20 ka hatramin'ny 17 ny volana marsa 2024 ho avy izao ny fanarana Smatsinina eo amin'ny taranja basketball. Ireo oniversite tsy miakana sy ireo mpianatra eny anivon'ny lise no andray anjara amin'ity fanarana ity. Ny komisianina manokana miandraikitra ny baskety ety amin'ny faritra fahafito sy ny mpianatry ny SKE no tompomarika amin'ity hetsika ity. Ho an'ny fanarana inter institut ary dia 15 no isan'ireo mpandray anjara ho amin'ny sokajy lehilahy ary 5 kosa eo amin'ny sokajy vehivavy. Ho an'ny inter établissement kosa dia natokana ho an'ny lehilahy ihany izay ahitana lise miisa 8. Akoatry ny lalao baskety dia maromaro ihany koa ny hetsika hiara-dalana amin'ity fanarana ity. Le hetsika zany a événement sportif basket le izy, Smatsinina ny anaran'le izy, de le izy ty efa andeha amin'ny faharoa efa nisy tamin'ny heritaona, de amin'le ataontsika hoe amin'le andeha amin'ny faharoa zay de misy fivoana kely par rapport amin'ny tamin'ny heritaona. Tamin'ny heritaona le izy a nisy ekipa eo amin'ny 40 teo zay lehilahy ihany, de établissement scolaire zany hoe le any lycée ireny, fa tamin'ity taona itya nampianay vehivavy de nampiakarinay 40 ny isan'ny lehilahy mpandray anjara. Akoatra an'le hoe tournoana basket zany hoe misy fifaninana basket amin'izay vehivavy sy lehilahy sy lycéen zay a, de misy koa animation ao amin'le fotoana io a, de misy any concours de danse, concours de dunk, concours tir à 3 points de élection miss. Ny ferana amin'ny mpandray anjara satria amin'le palais des sports misy lera mifainatsina palais des sports de misy lera raisina, de ferana hoe 15 ndray zany mpandray anjara tamin'ity, de amin'le gérena an'le temps amin'le ao amin'ny palais des sports. Ny safidiana anazy aloha voalohany indrindra zay efa nanao tamin'ny heritaona de efa tonga de ataontsika hoe d'office tokony manao zany, de ny ambony indray a sasany misy arakaraka le dossier an'le institut zany hoe misy tsinona rehefa misy zavatra ohatran'izao de misy mangalangalatra kely foana sy ohatran'izay, de mijerena tsara ny dossier de arakarak'izay zany ny sélectionnele institut mandray anjara amin'izy. Natokana ho ampianatra sy mianatra ao amin'ny institut le zany hoe na licenciaire le mpianatra fa mianatra ao amin'le institut izy de mahazo manao somatsara izy, fa tsy miferanay zany hoe rehefa licencié de tsy manao satria ampiakatra an'le niveau an'le événement koa, de mba tsara hoe asiana efa mba matianina kely hoe ny lazantsika anazy a mandray anjara an'le izy. Ny tanjona hoe ny mpikarakara amin'ity andihan'ny faharoa toy dia ny fampizaranatra kefa eo amin'ireo samy mpianatra sy ny fahaizana miaramiaina ao anatin'ny fanatanjahantena. Fantatra ihany koa fa ny zava-pisotro mampatanjaka XXL zay vokarin'ny orinasa Star no mponoana ofisialy ny hetsika. XXL zany a de fafatatsika fa zava-pisotro mampatanjaka zany hoe poisson mitondra herisy tanjaka, de zay tontolo zay zany tena hitanay hoe tena kole mihitsiny amin'ity fihetsiky ny isika eo ty le tournoi de basket inter institut zay atao hoe Smatsinina, de natonga an'izay zany a de ny XXL sy ny Smatsinina mizara sotoina moana hoe valeur ohatrany hoe ny fair play a, ny compétitivité a, ny discipline ao amin'ny sport, de izy ty koa moa fihetsika ho an'ny tanora, de ny tanora tena ny cible indrindra cible ny XXL zay zany natonga anay niditra hoe ho sponsor officiel amin'ity ty. Toy izao ary ireo fizaram-pondrona nandritra ny lalao fanitsarana. Ao amin'ny vondrona A no ahitana ny SK Iprime Saint Michel ary ny Infotour. Ao amin'ny vondrona B no misy ny IST, IMCAM, ESCAM ary ny MTC. Ao amin'ny vondrona C no misy ny IFT, ny IEP, ny ISCAM ary ny ASEM. Ao amin'ny vondrona D no misy ny ISKE, ny IT University, ny ESPM ary ny UCM.